eu amin'ny tontolo ny fandrarana indrindra ary mbola vitsy ireo olona mahafantatra ny andraikitry ny ivotoerana kamana ny centre d'arbitrage et de médiation de Madagascar izay misana ny fanelanelanana sy famahana ireo fifaninanana eo amin'ny samy orinasa nasipana voazana ara moa ireo rafitra tamin'ity ivotoerana ity hatramin'ny taona 2018 teo ka nampafantarina omaly ary izay ravaka andriamanala sy stefana zafimandimbetrany Ny forna ny taona araisy roa arivo ny kamana ny centre d'arbitrage et de médiation de Madagascar eo ambany fahiny anteny meranvaritra sy ny industrie izay mbola tsy dia fantatra ny saramamimbahoaka satria fifanolanana misa folomonja treto no mbola noraisina teo anivon'ity ivotoerana ity hatramin'ny taona araisy roa arivo io Ivotoerana iray natao anao fanelanelanana ireo fifanolanana eo amin'ny samy orinasa ity ivotoerana ity miezaka manampy amin'ny atongavana amin'ny vahaolana maritra ao anatin'ny fanajana tsiambaratelo ity ivotoerana ity raha ny fanamariana ny taona 2018 no namoaka lalana mifehin'ny arbitrage Madagascar ary ny volana jolay tamin'ny taona 2018 kosa no nivoaka ny lalana mifehin'ny médiation izay fomba ahafahan'ireo ankolaforoana maro voakasika ao anatin'ny fifanolanana miezaka mitady vahaolana ary elanelany ny mpanelanelana izay tsy manana fiandaninana aminatsina iroa Raha natomboka ny taona 2018 teo ary ny fanavaozana ny rafitry ny CAM dia omaly teto amin'ny antenne meranvaritra sy ny indostria Antaninarenina no nampafantarina ireo rafitra vaovao ireo zava-baovao nentina tao anatin'izany raha ny fanazavana ny fandraisana anjara misimisy kokoa ny sehatra tsy miankina amin'ny alalan'ny fisian'ny solotena ny fifipama sy ny GEM ao anatin'ireo rafitra mandrafitra ny CAM fa eo ihany koa ny solotenany olafitra misolovava ny notaire ny expert comptable ary ny antenne meranvaritra sy ny indostria ireo rakitra antsoratra ataony ity ivotoeranyity dia tanterahana eo ambany fanaramaso entitry ny komite mpanaramaso mba hisiny ny fomba fiasa manaja ny satamifehy ity sehatra asa ity